Amen! Miarahaba antsika rehetra ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Dia ampitomboina aminao mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana ary ny fitiavan'Andriamanitra sy Jesosy Kristy Tompo. Hivavaka tsika hametrahantsika izao fotoana izao. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo, Misaotra anao zay a, midera sy mankalaza, mamehy voninahitra anao a, fa Andriamanitra tsara ianao, Andriamanitra tsy miova, Andriamanitra be voninahitra, Andriamanitra mahery, Tompon'ny hery sy ny fahefana rehetra hatrany an-danitra ka hatraty an-tany. Ianao no ivavahanay, Ianao no antsoinay ankehitriny, ka dia mitoera ankehitriny, idino eto Ianao a, hitenena araka ny fombanao fa vonon-kihaino izay a, aoka tsy hisy ambara afa-tsy ny sitraponao irery ihany a, dia manjakà Fanahy Masina, esory ny amin'ny tenako rehetra, aoka Ianao no hita, aoka ny Ianao no heno, ny feonao irery ihany no henonay hatramin'izao ko mandrakizay a, dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany, Aleloia, Amen. Amen. Dia misaotra ny Tompo tsika mitohy hatrany ny fifampaherezantsika amin'ny alalan'ny vidéo tahaka izao ka dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Ny lohateny izay ifampaherezantsika androany dia ny hoe Kristiana tahaka an'i Jesosy Kristy. Kristiana tahaka an'i Jesosy Kristy. Izay no lohateny ifampizarantsika. Izany lohateny izany, lohateny tena azo raisina ankapobeny hoe tokony izany daholo no lohatenin'ny fampaherezana rehetra izay zarain'ny mpitory teny na mpampahery satria tsisy afa-tsy izay no ambara amintsika kristiana. Ny fampaherezana rehetra, n'inon'inona zavatra atao dia ny mba hitovy amin'i Jesosy Kristy. Ny kristiana rehetra dia tokony ho tahaka an'i Jesosy Kristy. Fa raha ohatra hoe fampaherezana zany tsy mitondra amin'izay fitovizana amin'i Jesosy Kristy izay dia tokony hampieritreritra antsika koa hoe Izay le mety hoe mandeha amin'ny fahalalana mitovy amin'ny izao tontolo izao ihany koa. Misy tenin'Andriamanitra moa izany ho raisintsika sady amin'izay hoe kristiana tahaka an'i Jesosy Kristy. Ao amin'ny Romana toko faharoa ambin'ny folo, ny andininy voalohany ihany aloha no raisintsika. Teny haintsika izy io ary mahazatra fa izay no teny Nomen'ny Fanahy Masina ahafahantsika mifampahery amin'izany hoe Kristiana azo atao fanontaniana koa, Kristiana tahaka an'i Jesosy Kristy ve izaho? Kristiana tahaka an'i Jesosy Kristy ve ianao? Izay a, vakina amin'ny anaran'i Jesosy izany a, ny Romana faharoa ambin'ny folo, ny andininy voalohany. Koa amin'izany, mangataka aminao aho, mangataka aminareo aho, ry rahalahy, ranabavy, Noho ny famindram-pon'Andriamanitra, mba hatolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, dia fanompoam-panahy mety hataonareo izany. Averako amin'ny anaran'i Jesosy. Koa amin'izany mangataka aminareo aho, ry rahalahy, ry ranabavy, noho ny famindram-pon'Andriamanitra, mba hatolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona, ho fanatitra masina, ho fanatitra sitrak'Andriamanitra dia fanompoam-panahy mety ataonareo izany. Izay no tenin'Andriamanitra raisintsika. Eto izany dia misy raisintsika sady amin'ny teny hoe mangataka amin'ny dikanteny hafa izy dia miteny hoe mampahery. Mampahery anareo aho, mampahery aminareo aho ry rahalahy, ranabavy. Ilay mangataka manko eto izy an, dia ohatran'ny hoe miangavy, hoe miangataka mety hanome ve ianao, mety tsy hanome ny tenanareo fanatitra velona fa amin'ilay mampahery an, dia tena miteny mihitsy hoe mampirisika, manosika anao an, tena atolory mihitsy ny tenanareo. Io zany tsisy araka ny teny hoe mety tsisy safidy io, fa raha kristianina isika dia izay ihany no tena izy an, manolo-tena ho an'i Jesosy Kristy ho fanatitra velona tahaka an'i Jesosy, tahaka ny nanoloran'i Jesosy Kristy ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana fanatitra velona. Ary fanatitra velona io matoa tenenina eto koa dia Fantatsika fa Jesosy Kristy na ny olona ary niteny hoe, ny olona sasany mety miteny hoe maty Izy, fa fantatsika fa na nanolotra ny tenany ho fanatitra velona Izy dia velona mandrakizay. Nitsangana tamin'ny maty Izy, nandresy ny fahafatesana ary velona io Jesosy Kristy io. Dia tahaka izay koa tsika, raha manolo-tena ho an'ny Tompo isika dia ho fanatitra velona, velona miaraka amin'i Jesosy. Zay zany ilay izy hoe tsy fangatahana ilay izy fa tena fampaherezana, mampahery sy mamporisika anao na manery anao atolory ny tenanao ho fanatitra velona. Fa raha tsy manao an'ny tenanao ho fanatitra velona ianao zany dia mety ho tsy ankasitran'Andriamanitra, araka izay hoe sitrak'Andriamanitra ilay fanatitra. Io fanatitra velona io ihany koa nefa dia azon'ny olona maro tanterahana na mahazo tenenina ihany hoe misy endrika roa ilay fanatitra velona, ilay fanatitra velona anankiray izany ilay tena hoe fanoloran-tena, izay tena hoe tian'Andriamanitra, hoe tena za no olon-tena amin'ny Tompo aho, tena ny fiainako ho an'Andriamanitra ary mandeha araka ny fahatsaran'Andriamanitra, ho hitantsika eo moa izany izy avy eo. Fa ilay fanoloran-tena ihany koa, ilay fanatitra velona izay azo hoe tanterahan'ny olona maro na ny kristiana maro dia ilay hoe ah za andeha hanolo-tena, ataoko fanatitra velona ny tenako hanao mpanompon'Andriamanitra, hianatra ho pasteur, hianatra ho mpiandry ahako na ho andeha aho koa hanao ho antoko mpihira, hanao diakona na handeha hiezaka hanao asa fanompoana ao am-piangonana. Iny izany fanatitra velona izay azo tanterahana hita ety amin'ny fiainantsika kristiana. Ary tsara izay satria izay no tena izy. Rehefa nanolo-tena ho an'ny Tompo ianao, nandray Azy ho Tompo sy Mpamonjy, dia manolo-tena, manolotra ny tenanao ho amin'ny asa fanompoana amin'ny fanatitra velona. Fa alohan'ny handraisantsika an'ilay hoe fanatitra iray hafa dia azo raisina ihany koa ilay teny fanatitra, midika teny koa. Tsara fantatra moa amin'ny teny hebreo izany misy dikany maro azo andraisana azy. Moa amin'ny fiteny koa, amin'ny fiteny malagasy misy dika koa maro ny andraisana ny teny anankiray fa Azo adika koa io le fanatitra io, fanatitra ny iray dia fanatitra izay atolotra, izay zany le hoe azo moramora afaka misafidy ihany le olona satria maivamaivana, dia le hoe fanatitra vola, voankazo, vokatra, azo atolotra iny, fa ny dikan'le teny fanatitra anankiray dia hoe sorona, sorona, teny hoe sorona velona. Io sorona io dia mitaky fandratsahana fandatsahana rà. Misy rà latsaka izany. Rehefa misy ny sorona dia matetika misy rà latsaka ao ary koa mety ny ao amin'ny zanak'Israely moa izany dia ilay sorona iny rehefa misy rà latsaka dia dorana koa iny matetika. Midika izany Fa raha te tahaka an'i Jesosy tsika dia tahaka ny nataony, nataon'i Jesosy mihitsy izany an, izay mahatonga an'i Paoly miteny hoe atolory ny tenanareo fanatitra velona, nataon'i Jesosy mihitsy izany, sorona velona, natolotra ny tenany an, nandatsaka ny rany teo amin'ny hazo fijaliana Izy an, ho sorona, ho fanavotana, ho fanavaozana antsika amin'izao finoantsika izao, raha miheno izao ianao ka mino efa nandray an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy, raha mbola tsy mandray ho'a ianao dia henoy tsara ny fampianarana maro sy ny tenin'Andriamanitra fa fotoana izao hanolorana ny tena ho an'i Jesosy. Ny fampianarana izany dia hoe fanolorana tena velona, sorona velona. Alatsaka rà ianao ary hodorana, tamin'izany tena dorana, dikan'izany mafimafy io. Misy fandorana ao, misy fanavaozana. Tahaka ny fantatsika tsara ny volamena raha tena tena hadio sy hoe tena hoe volamena tena tsara sy tena hoe pure moa izany ny filaza azy amin'ny teny frantsay dia dorana io miala daholo izay tsy izy rehetra. Ka izay an, raha tena te ho tanteraka isika dia mila miroso amin'izay sorona velona dia misy latsa-drà mety mafimafy ihany ny fanamboaran'ny Tompo anao ary misy mafimafy koa maimay ihany amin'ny fandorana, amin'ny fanavaozana, misy zavatra betsaka mihitsy nesorin'ny Tompo rehefa tena manaraka Azy mandeha amin'io soa sorona velona io tsika. Miditra sady tsika ny amin'ilay fanatitra anankiray hoe mba atolotrareo. Ny tenanareo, atolotrao ny tenanao fanatitra masina. Ilay fanatitra velona teo izany efa hitantsika amin'ny ankapobeny hoa satria mba tsy ho lava ilay fampianarana dia izay ilay fanoloran-tena mety azo atao hoe endrika ety ivelany. Fa ilay masina ity dia ilay fanoloran-tena na sorona ao anatinao ao, miova fo. Misy tenin'Andriamanitra ny hoe esoriny mihitsy ilay fo vatonao dia hosoloiny fo nofo. Mbola hisy tenin'Andriamanitra vakintsika moa izany an, rehefa avy eo hanamafisantsika anazy amin'izay ilay hoe mila miova fo. Mila mandeha amin'ny fahamasinana, mandeha amin'ny fahamarinan'Andriamanitra. Io fahamasinana io dia betsaka ny fampianarana izay averina foana mampirisika antsika ao amin'ny ho avy Jesosy Kristy, mibebaha ianao, ho avy Jesosy Kristy, miady Andriamanitra. Misy fampianarana ao, misy fampaherezana, misy fijoroana vavolombelona ahafahanao mahafantatra amin'izany hoe inona moa izany ilay fahamasinana tian'ny Tompo esorina atao ampifantarina anao. Betsaka ny zavatra ho miala, betsaka zavatra esorina, misy fahamarinana izay tsy, misy zavatra tsy marina niainantsika, niainanao hatramin'izay na dia efa kristiana ary ianao dia miala amin'ny tsy fahamarinana ianao. Fa misy zavatra tokony ho fantarina izany hoe misy fahamarinana izay tenenin'ny Tompo. Misy koa ny fahamasinana indrindra indrindra, betsaka ny fahamasinana amin'ny endrika fiainana, fitondran-tena, ny fanompoan-tsampy eo na ny fomba fitafiana ary, fomba fitafy, fomba fihaingo, ny amin'ny resaka volo, ny amin'ny resaka maro, raha tena hiaina amin'ny fahamasinan'Andriamanitra isika dia mibetsaka ny zavatra hovan'ny Tompo a. Eto izany a, tsy mbola hiditra amin'izay tsika any aoriana any fa mba tsy ho lava ny fotoana dia famporisihana tiako atao aminao hoe io fanoloran-tena velona masina io a dia misy zavatra takian'Andriamanitra. Amin'ny teny frantsay izay dia hoe misy prix à payer, misy zavatra zavatra takian'Andriamanitra ao, miala amin'ny fahazaran-dratsy, ny fomba ratsy. Eo ambany eo ary rehefa teneniny sady amin'ny andininy faharoa, ary aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao fa miovà amin'ny fanavaozana ny saina, hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana ny marina. Mila miova isika izany, miova fo, tsy mitovy amin'izao tontolo izao intsony, tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao, betsaka ny fanaon'izao tontolo izao amin'izao fotoana izao. Ny amin'ny jery manao ny endrika numerika moa izao malaza mihitsy. Dia samy manaonao zavatra maro eny ny olona, manao tiktok dia mba hanao tahaka an'izay koa fanaon'izao tontolo izao izany, izao ny fanaon'ny olona na ao amin'ny endrika fitoriana filazantsara amin'ny ara-kira moa izany dia mampalahelo mihitsy fa tena mivoana mihitsy ny fitoriana an-kira ara-pilazantsara satria atao izay hitovizana amin'ny fanaon'izao tontolo izao. Izay no heverina hoe mahasarika ny olona, mahasarika ny tanora. Fa tokony tsy miditra amin'izay tsika fa mijoro amin'ny fahamasinan'Andriamanitra. Ka zay zany an no ho vakiko sady an ny salamo amin'izay le hoe miova fo any amin'ny Ezekiela toko faha-36 andininy faha-26 moa zany no ahitantsika an'ilay hoe miova fo ny fo vato soloin'ny Tompo fo nofo. Salamo toko faha salamo faha-40 ny andininy fahenina ajanoko hatramin'ny fahavalo. Amin'ny anaran'i Jesosy, ny fanatitra latsa-drà sy ny fanatitra hohanina tsy mba sitrakao. Ny sofiko nataonao malady ny fanatitra dorana sy ny fanatitra noho ny ota tsy mba nilainao, dia hoy izao, Inty aho tonga, ao amin'ny horonam-boky no nanoratana ahy. Ny hanao ny sitraponao, Andriamanitro, no sitrako, ary ny lalanao no ato anatiko. Miteny an'i Jesosy io. Eritrereto fa tamin'izany, tamin'ny Salamo, no efa nitenenana an'i Jesosy Kristy ao amin'ny horonam-boky no nanoratana ahy. Ary Jesosy mihitsy no namaky izy teo amin'ny tempoly dia niteny hoe tonga aminareo izao teny izao fa tonga hanafaka ny olona amin'ny fatorana, amin'ny fahalemena rehetra. Efa voateny amin'ny tenin'Andriamanitra koa izany. Dia mbola tenenina eto fa tsy le fanatitra. Io fanatitra io izany tsy le hoe marina hoe nanolo-tena isika amin'ny asa fanompoana, amin'ny asa fanarahana ny Tompo. Fa tsy amin'izay intsony, tsy le resaka dorana teo intsony izany na le resaka hoe. Hoe fanatitra latsa-drà teo, fa hoy izy hoe, Ny hanao ny sitraponao, Andriamanitra ô, ny sitrako, ny lalanao no ato anatiko. Ny sitrapon'Andriamanitra araka ny tenin'i Jesosy mihitsy teo amin'ny hazo fijaliana, tsy ny sitrapoko no atao anie fa ny sitraponao. Izany hoe rehefa manolotra ny tenantsika ho fanatitra velona, masina amin'Andriamanitra ika amin'i Jesosy, dia tsy ny sitrapontsika intsony no tanterahana eo, mafimafy izy io an, fa ny sitrapon'Andriamanitra, ny lalan'Andriamanitra hoy izy, ny lalàn'Andriamanitra, dikan'izay mila mahafantatra tsara koa tsika ny tenin'Andriamanitra, fa raha tsy mahafantatra ny tenin'Andriamanitra tsika dia misamboaravara ihany hoy izy, avilivilin'ny onja ka dia mierikerika amin'izay zavatra ambaran'ny olona, na lainga io na tsy amin'ny fahamarinana ary dia manaraka satria tsy mahafantatra ny tenin'Andriamanitra marina. Ka ny fahamasinana io an, zava-dehibe io. Raha Ray a, aiza izay hajako hozy ny Tompo, ary raha Tompo a, aiza izay tahotra ahy. Misy tahotra an'Andriamanitra aho, tsy mandeha araka ny fanaon'izao tontolo izao intsony, mila manavao ny saina, fanaon'izao tontolo izao aho dia mandeha araka ny fahalalana, tena mianatra be ianao aho dia manana, mandeha tsara hoe mahafantatra ny tenin'Andriamanitra koa, tsara ny mamaky mamaky ny tenin'Andriamanitra fa mila mangataka ny Fanahy Masina. Rehefa ny Fanahy Masina no miasa ao aminao dia miasa ny Tompo. Amin'izao fotoana izao zany tena hoe io fiasan'ny Fanahy Masina io vao nankalaza ny ny Pantekoty moa izany hoe izay ny hoe ny amin'ny kristiana fa io Pantekoty efa fetin'ny Jiosy hatramin'izay io fa ho antsika kristiana dia heverina hoe amin'io fetin'ny Pantekosta io ihany dia manao fety be ho fankalazana ny latsahan'ny Fanahy Masina. Tsy ankalazaina fotsiny io fa io Fanahy Masina io dia tokony hitoetra, Jesosy mihitsy no miteny, eo aminareo mandrakariva ary ao anatinareo. Tokony ho tsapantsika, tokony ho fantatsika tsirairay avy izany fa ao amintsika ny Fanahy Masina dia tsisy tahotra ianao, miala ny tahotra, miala ny hery fiherikerehana rehetra fa mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, araka ny Fanahy Masina. Dia mampirisika antsika Amin'izany hoe misy tahotra, mila matahotra izany amin'ny fanarahan'ny Tompo. Raisintsika ny ao amin'ny Samoela voalohany, toko faha-15, ny andininy faha-22 sy ny faha-23 ihany, vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa hoy Samoela, Sitraky ny Tompo moa ny fanatitra dorana sy ny fanatitra hafa ratra-drà, mihoatra noho ny mihaino ny feon'ny ny feon'ny Tompo? Ie, ny manaraka no tsara noho ny fanatitra, ary ny mihaino no tsara noho ny saboran'ondrilahy. Fa ny miodina dia toy ny heloka amin'ny fankatovana, Ary ny ditra dia toy ny manompo sampy sy terefima, satria nandà ny tenin'ny Tompo ianao, dia nolaviny tsy ho mpanjaka kosa. Io teny io dia teny nataon'i Samoela izany ho an'i Saoly, rehefa nandeha nandresy ny firenena hafa ny zanak'Israely noho ny tenin'Andriamanitra, dia nasainy novonoina daholo izay babo rehetra, nefa mbola nitahiry biby izy hoe atao fanatitra. Asa hoe inona no tiany atao hoe tiany hohanina satria misy faritra hafa ihany zany sakafo ihany le biby biby matavy zany atao fanatitra hohanina ho an'Andriamanitra io. Hay an, tena tsy sitrik'Andriamanitra mihitsy. Ary ny vokany an, araka ny teny teo hoe ny mihaino sy mankatò, efa novakintsika teo amin'ny salamo teo ihany koa zany, le mankatò sy mihaino an, mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, zay ny tenin'Andriamanitra, noho ny tsy fankatoavana Satria izy mieritreritra hoe ilay manao sorona, manao asan'Andriamanitra, mandeha mihazakazaka manao ny adidy rehetra rehetra, izay no zava-dehibe. Fa ny mankatò sy ny matoky an'Andriamanitra, manaraka ny teniny, izay ilay hoe mandeha amin'ny fahamasinana, mandeha amin'ny fahamarinan'Andriamanitra, izay no ankasitrahany. Fa, fa ny miodina dia toy ny heloka amin'ny fankatovana, hozy izy, toy ny fanka, amin'ny fankatovana, ary ny ditra dia toy ny manompo sampy sy terefima, izany hoe lasa ohatran'ny fanompoan-tsampy sy ditra mihitsy an, rehefa tsy manaiky ny tenin'Andriamanitra ianao. Misy tenin'Andriamanitra tiany ataonao, ity aza manao an'ity, aza manao an'ity, misy fampianarana maro izay tsy tian'ny Tompo atao anefa ianao mbola miziriziry manaraka an'iny an, dia hoy izy hoe dia nolaviny tsy ho mpanjaka kosa izy. Esorin'Andriamanitra aminao an, ilay hosotra. Misy ary rehefa nanaiky an'i Jesosy Kristy ianao na Tompo sy Mpamonjy dia omeny hosotra. Rehefa natao batisa ianao dia natao batisa amin'ny rano dia avy eo koa ianao atao batisa amin'ny Fanahy Masina. Fa raha mandà ny Tompo ianao dia miala aminy, miala aminao io hosotra io, ilay hosotr'Andriamanitra io dia ilay Fanahy Masina io. Ka izay izany an, mila mitandrina isika amin'ny fanarahana ny Tompo amin'izany hoe fanoloran-tena, atolory ny tenanao ho fanatitra velona, fanatitra masina, dia izay ilay fanatitra sitrak'Andriamanitra. Efa voateny tamin'ilay anankiroa teo izany ilay fanatitra sitrak'Andriamanitra io, tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao, tsy mitovy amin'ilay izao tontolo izao itony na ny fihetsikao io na ny fitafinao fa mba ho sitrak'Andriamanitra, araka ny sitrapon'Andriamanitra, araka ny tenin'Andriamanitra, tahaka an'i Jesosy. Jesosy dia tena sitrak'Andriamanitra mihitsy. Izay mahatonga anazy hoe tia ny zanako hozy izy izay sitrako. Andriamanitra mihitsy niteny tamin'izany amin'ny alalan'ny Fanahy Masina tamin'ny nanirahan'ny voromailala teo amin'i Jesosy Kristy tamin'izy natao batisa. Mba tahaka izany koa raha te ho tahaka an'i Jesosy isika dia tokony ho sitrak'Andriamanitra. Izay izany no tena tadiavina araka ilay teny tery aloha hoe ny zava-dehibe, ny tena zavatra toriana, n'inon'inona endrika fitoriana amin'ny endrika amin'ny tenin'Andriamanitra izany dia ho tahaka an'Andri-, tahaka an'i Jesosy isika. Tahaka an'i Jesosy Kristy mba ho sitrak'Andriamanitra. Fa raha tsy, n'inon'inona ataontsika ka tsy sitrak'Andriamanitra dia fotoana lany ihany. Ary indrindra moa izany ny tena ampaherezana antsika tsy hadino fa ny tanjona ihany koa amin'izao fitoriana izao dia ny mba ho tafiakatra, ho tafiditra ao an-danitra isika miaraka amin'i Jesosy Kristy hahita ny voninahiny ao amin'ny fanjakany. Izay ny tenin'i Jesosy Kristy, mba hahita ny voninahitra ireo. Ny aty an-tany aty vita ihany, fa any an-danitra any betsaka koa ny fijoroana vavolombelona amin'ny youtube nahita an'izany hoe helo sy ny lanitra, na amin'ny teny gasy io na amin'ny teny frantsay na amin'ny teny hafa, fa mila manaiky tsika fa misy ny famaizan'Andriamanitra tahaka an'i Saoly teo, ny aty an-tany dia efa nesoriny ilay hosotra, ary fantatsika fa raha mamaky tsara ny tantaran'i Saoly ianao fa lasa tsinontsinona, lasa biby ary izy ny farany. Ka mila mitandrina tsara tsika, raha mampirisika antsika ny tenin'Andriamanitra hoe mampahery na hoe mangataka, ataontsika angamba ny atao hoe tsy ataon'ilay mangataka intsony fa tena mampahery, mampirisika antsika hanolotra ny tenantsika ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, mba ho sitrak'Andriamanitra isika tsirairay avy araka ny tenin'Andriamanitra dia mampirisika antsika hiala amin'ny fanompoan-tsampy, amin'ny fijangajangana, amin'ny fomba ratsy rehetra. Vakintsika ny eo amin'ny Korintiana voalohany toko fahenina. Araka ilay teniko teo izany, io lohateny io izany betsaka io azo hitarina, mety hitohy foana izany, mety hoe ny tapany voalohany izao ataontsika izao fa eo aoriana kely eo mety mitohy amin'ny tapany manaraka fa mila antsika ho sorona, ho fanatitra velona sady masina eo anatrehan'Andriamanitra dia sitrak'Andriamanitra. Eo amin'ny Korintiana toko fahenina, ny andininy faha-15 sy ny faha-19, ohatran'ny hoe raisintsika mitokatokana izy izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy hoe tsy fantatrareo va fa ny momba ny tenan'i Kristy Tsy fantatrareo va fa momba ny tenan'i Kristy ny tenanareo? Izay izany ilay fanatitra velona tahaka an'i Jesosy Kristy. Tokony fantatsika fa ny tenantsika dia momba izany hoe tena hoe miaraka manaraka an'i Jesosy Kristy, tahaka an'i Jesosy Kristy ny tenantsika. Fantatsika ve izany? Andininy faha-19. Ahoana àry? Moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo dia tempolin'ny Fanahy Masina izay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra, ka tsy tompon'ny tenanareo ianareo, fa olom-boafidy ianareo, koa dia mankalazà an'Andriamanitra amin'ny tenanareo. Zay zany, araka ilay teny teo fa tsisy afa-tsy zay no tenenina eto hoe tokony tahaka an'i Jesosy Kristy tsika, olom-boafidy, olon'ny voafidy, voafidin'Andriamanitra koa tsika, ny tempolin'Andriamanitra ary tempolin'ny Fanahy Masina ny tenantsika ka tokony ho sorona. Lasa sorona mihitsy zany amin'io tempoly io, ny eo teo amin'ny tempoly no nanaovana ny sorona. Fa tsika mihitsy zany le ao anatin'le tempoly lasa sorona mivantana velona, sorona velona, sorona masina, sorona sitrak'Andriamanitra. Dia feno ny Fanahy Masin'Andriamanitra, tempolin'Andriamanitra isika. Ka dia mampahery antsika amin'izany tenin'Andriamanitra izany aho, mba hanolotra ny tenantsika tsirairay avy, hanolotra ny tenanao aho, hanolotra ny tenako koa aho, ho tena fanatitra velona hiala amin'izao tontolo izao aho, tsy hatahotra, mila manala tahotra. Eto moa izany aho mba tsy halava an'ilay tenin'Andriamanitra dia tsy niditra tamin'ny antsipiriany amin'ny amin'ny hoe fanoloran-tena, mbola hiverina amin'izay tsika. Hiverina amin'ny resaka fomba endrika ivelany tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra fa mampirisika anao ahako hoe inona ary izany ny ataoko? Inona no tokony ataoko aho dia na mametraka MP ianao izany ao amin'ny eo amin'ny ho avy Jesosy Kristy miomàna na Mihaino ireo fijoroana vavolombelona maro sy mihaino ilay fampianarana ahafahanao mahafantatra hoe inona no tokony hataoko amin'izany hoe fanoloran-tena velona, masina, sitrak'Andriamanitra izany. Misaotra ny Tompo tsika, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia. Amen.